I Nenibe no nitaiza anay mirahavavy satria maro mianadahy zahay. Misy 10 ary faharofy ny reninay. Tsy lavitra loatra ny tanàna misy anay no vohitra misy an-dry Neny fa lohasaha no elanelany. Raha mahamasaka mangahazo maina azy i Nenibe indraindray dia mazàna izy no maniraka anay mirahavavy hanatitra koa an-dry Neny. Ary vitanay adiny iray angamba ny mandroso sy miverina. Satria raha folakandro iny izahay no manainga dia efa tafaverina sahady raha mbola tsy tsofotra akory ny masoandro. Tsy mbola nahalala ny dadabe izahay satria efa ela izy no maty. I Nenibe kosa dia tia anay fatratra, malemy fanahy, mazoto mihomehy. Manao angano maro aminay izy ka betsaka ny fihetseham-ponay eto am-pihainoana an'ireny angano fanaony ireny. Fa ao ny mampatahotra, ny mahavariana, ny mahatsikaiky, ny mampitaitaina. Tsy hiandry hatrany ny hiafaranan'ny angano atombony. Indraindray dia averany ho ny ampitso vao vitaina ka. Mendimendy foana izahay hahatongavan'izany fotoana izany. Mifampitady ankamatatra aminay koa Nenibe rehefa ilay alohan'ny hatoriana iny. Mahita zava-baovao ho lazaina aminay foana izy. Raha vao manainga kosa ny inona ary izany fametrakay aminy dia efa lokiloky sahady izy. Satria fantany fa ny ankamatatra fanaonay ihany no averinay aminy. Miady saina ery izay noho izany. Miezaka hamorona ankamatatra hafa hamandrihana azy. sy mba hitenenany hoe afa-po araka izy, ka lazao àry ny valiny. Mamina ery ireny fotoana ireny. Tsara tarehy Nenibe, raha miolotra amin'ny anabavin'i Dadabe izay miray tanàna aminay koa. Ny volon'i Nenibe dia efa tapitra fotsy ary loky hatrany isaky ny ataonay hoe ao esorina ny volo fotsinao. Nony injay, tarafin'ny jiro solitany na fipetrapedranan'ny afom-bozaka eo am-patana ny volony dia mangirana ery ary hitanay fa manendrika azy izay tsy izato endriny miramirana. Manao solomaso fotsy izy, miketrona ny endriny kanefa malambolambo sy malemilemy kasihiny. Manao solonify koa Nenibe ka tsy mba mikepaka toy ny an'ny antitra sasany ny takolany. Fohifohy izy, mitovy halava amin'i Botosoa zandriko, zaho kosa efa mihoatra kely azy. Ny anabavin'i Dadabe dia ao an-tampon-tanàna no mipetraka. Toerana voadidin'ny ady an'ireny paiso betsaka. Trano avo loha be no ipetrahana. Tsy mba mamangy azy mihitsy izahay mirahavavy satria matahotra azy fatratra. Efa antitra mihitsy izy. Isaky ny mijery azy aho dia mino fa mahalala tanteraka ny dikan'ny teny hoe fahagola. Manjoko dia manjoko ny lamosiny. Ary ny zandriko dia milaza fa mahavita zoro mahitsy ny fiadiany feny sy ny kibony. Kely loza tany izy amin'izany filazany izany. Kanefa, raha ny marina dia mbola somary zoro-dombo ihany. Efa mianatra momba ireny refin-joro ireny moa izahay ny ampianarina ka lasa amborona tokoa mandrefy an'eritreritra izato fanjokin'ny anabavin'i Dadabe. Tsy misy volo intsony ny lohan'ny anabavin'i Dadabe fa dia izao malama mangirana izao. Tokony tsy hiala satroka mihitsy izy araka ny fiheveranay kanefa dia mbola tsy nahita azy nisatroka mihitsy na dia amin'ireny danik'andro mamaky lohasolo araka ny fiteniny an'ireny aza. Tonga indraindray ao amin'ny Nenibe zato havana. Saingy raha vao mahatazana azy izay mirahavavy dia mamonjy miery foana. Anisan'izay atahoranay azy izato mingonongonona zavatra tsy fantatra tsy ankijanona. Tsy izany fa raha nifanena taminy izahay indray hariva dia nahita izato nono miraviravy fa tsy voahidin'ny bokotr'akanjony intsony. Akon'izay mirahavavy, nihanahana, sahiran-tsaina satria elanelam-pasana ity nifanenay taminy ity. Toy ny nifamatotra aloha ny tongotra vao tafahodina ny rifatra nandositra. Tsy dia nahafantatra anay loatra izy ary tsy mijery anay rahateo na dia sendra izay tsy fidiny ny mifanena toy izao aza. Gaga hatrany izay mirahavavy rehefa tantarain'i Nenibe fa hoe tsara tarehy fatratra ny anabavin'i Dadabe fahiny. Nikoizana mihitsy hono ny endrik'izany vehivavy izany sy ny bikany, nihondrahondra mainty hono ny volony, vorivory hono ny endriny. Avo ny fijeriny ary injay somary miavona ny fitambarany hono. Indraindray dia manarangarana avy eo amin'ny lavaky ny fanalahidin'ny efitrano ilany izahay rehefa tonga ao amin'ny nenibe ny anabavin'i dadabe. Na mandinika fatratra aza izay amin'izany dia tsy azonay an-tsaina velively izay tokony ho fahatsaran-tarehy fahiny. Miketrona dia miketrona ny endriny. Ketrona lalina, mifanapatapaka. Ngeza sy mivelatra ny lavak'orona ary didididy mipendrapendrana toy ny voan'ny hazavana be ny masony. Lehibe sy misavoraka ny molony ambany ary mihetsiketsika foana. Tsy miresaka amin'i Nenibe velively izy amin'izany fa migonongonona sy mihonikonika am-pitoerana eo fotsiny. Rosoin'i Nenibe akalana avy ipetrahana izy ary sahirana ery izy vao tafatombona. Rosoin'izay sakafo sendra masaka. Tsy miteny, tsy mivola Nenibe fa mijery fotsiny alan'iny ny sakafo. Fantany fa tsy hivoaka ny trano mihitsy ny anabavin'i Dadabe raha tsy avy mihinana. Any ny haingana rahateo izany, noana izy matoa tonga izao. Raisiny amin'ny tanany fa tsy mety mampiasa sotro izy. Ary avy eo dia indry lasa indray. Mibaby ny sandriny mahia kely. Hitanay koa fa kely dia kely ny ranjony. Fohy ny faladiany. Ary ireo ratsan-tongony dia mondrimondry mivelabelatra misisy parasy. Nanao sangisangy izay mirahavavy indray hariva, raha ilay tao amin'ny nenibe iny ny anabavin'i dadabe, ka nifanosika teo am-baravarana teo amin'ny fanarangarana iny, kanjo voatosika mafy loatra angaha ny zandriko, na ny varavarana no ratsy hidy rahateo, fa nitsirapaka nahazo ny taolana aty an'efitra tery ny tanany. Tazanay tamin'izay fa tafatsangana ny anabavin'i dadabe, ary tsy araka ny fahaterany fa toy ny elatra no nandrobahan'ny sandrin'ny zandriko, ary nobedainy mafy teo. Nihika ny tahotra ny zandriko, ary izaho kosa namonjy ny sitrika tao ambadiky ny sobika mifanangoa etsy anjoron-trano. Noheveriko tamin'izay fa ho avy handrodana ny sobika koa ny anabavin'i dadabe ka hisintona ahy avy eo. Efa nihovitry ny tahotra ny lohaliko. Notambadambazan'i Nenibe fatratra ny zobaviny. Maika nofikiriny ny sandrin-jandriko. Norahonan'i Nenibe izy. Tazako eo anelanelan'ny sobika niafenako fa mandinika mafy ny ratsan-tanan'i Botosoa ireo masony. Tazako avy eo anelanelan'ny sobika niafenako fa mandinika mafy ny ratsan-tanan'i Botosoa ireo masony toa tsy misy volomaso intsony. Ary araka ny eritreritro dia milentika mihitsy amin'ny nofon'ny tanan'i Botosoa ny nohoany. Nikikika ny zandriko, nisafoaky Nenibe ka nisafoaky Nenibe ka nandray tsivalan-kazo ny varavarankely. Nefa na dia nanambana ny anabavin'i Dadabe aza izy dia tsy niraika akory ny havany. Niverina nanambitamby Nenibe, nanolotra mangahazo iray hohaniny vao namela ny sandrin'ny zandriko izy. Nony lasa ny anabavin'i Dadabe dia nisarika ny zandriko eo ampovoany Nenibe. Sady nanafosafo ny lohan'i Botosoa izy no nitantara izao. Nanan-karena fatratra ny zobaviko fahiny a! Nanana firavaka betsaka, fitafiana tsara tarehy, ary tiany loatra ny mipasoka ireny akanjony ireny. Ao an'efitra ambany, amin'ny trano ipetrahany ankehitriny io no toerana fipasohany tamin'izany. Noheveriny mantsy fa manimba ny fahasalamana ny fofon'arina, ka novelominy ny lavakombarika eo amin'ny rindrina. hidiran'ny rivotra madio. Nasiany tady fanatonana izay voapasoka mamaky ny efitra somary mihazo mianatsimo. Lany foana ny androny mibiky ireo akanjo mihantona ireo. Raha nipasoka toy ny fanao ny zobaviko indray alina dia nahita fa misy tanan'olona mitsofoka teo amin'ny lavakam-barika ary miezaka hanatratra ireo fitafiana mihantona. Nibanjina fatratra ilay tanana ny zobaviko vao izay no nanopy maso ny zoron-tranony akaiky indrindra. Hitany ity kalaza be fikapa-kena fa mpivaro-kena moa ny vadiny. Noraisiny iny ary nijaikojaiko nanara-drindrina izy ka nodinjainy indray manezaka ity sandry mihetsiketsika tetsy amin'ny lavak'ombarika. Vehivavy sahy sy matanjaka ny zobavy kanjo raha nahita ity sandry aman-dratsana hatreo ambanin'ny kiho nianjera tao an'efitra nisy azy dia lasa adala tahotra teo. Hatramin'izay dia very saina mihitsy ny zobaviko. ka iny minominona zavatra tsy fantatra iny, ary niara-niraraka tamin'ny sainy ny fahatsaran-tarehiny sy ny bikany tomady. Ataoko anaka fa ny fahitan'ny sandrinao teo no nanaitra ny lohany ka nahatonga azy hibeda anao? Eny, tena misy fahavoazana mihitsy ny lohany. Nisafosafo ny lohan'i Botosoa nenibe nandritra izany tantara izany, ary sento tokana no namaranany ny teniny. Vao mainka koa natahotra ny anabavin'i dadabe izay tamin'izany, ary raha vao nahita azy dia mirifatra namonjy fiarena foana.